Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray amin'ity sabata voalohany volana jiona ity. Misaotra an'Andriamanitra isika fa mbola omeny tombon'andro ary miditra ao anatin'ny volana vaovao indray isika. Dia maniry raha mba ombam-pahasoavana sy famindram-po ary fahatontosana ny zavatra rehetra tianao atao anie ity volana vaovao ity. Hiditra amin'ny fandraisan'ny tenin'Andriamanitra isika amin'ity maraina ity, mialohan'izany nefa dia hivavaka isika. Ry Anay tsara indrindra an-danitra, mbola velom-pisaorana Anao izahay noho ny amin'ny tombon'andro sy ny tombom-potoana izay omenao anay. Mangataka aminao ihany koa Tompo mba hamindra fo aminay satria tsy mendrika izahay. Manota na ny eritreritray aza. Kanefa Ianao kosa, ilay Andriamanitra be famindram-po, dia ilay italahoanay feno mba hanadio anay ny amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Meteza Ianao hamangy sy hitsidika ny isan-tokantrano izay mihaino izao fandaharana izao, ka aoka tsy ho adinonao ny amin'ny fahasoavanao sy ny famindram-ponao ary ny fitahianao ny tsirairay avy. Tononina sy angatahina amin'ny anaran'i Jesosy. Amena. Lohateny mofonainantsika androany dia manao hoe mahafantatra an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny asany. Nalaina amin'ny Salamo faha 145 ny andininy fahasivy sy ny fahafolo. Manao hoe manisy soa izao tontolo izao Jehovah ary ny fiantrany dia eny amin'ny asany rehetra. Jehovah ô midera anao ny asanao rehetra ary ny olonao masina misaotra anao. Amena. Tiantsika ery ny mandinika ny toetran'Andriamanitra sy ny fitiavany ao amin'ny asa tanany. Porofo lehibe nomeny ny zanak'olombelona ny amin'ny heriny sy ny fitiavany amin'ny maha Raintsika azy izany. Noravahany tsara tarehy ny lanitra, ary ny tany koa nataony miezinezina sy kanto. Hoy izy ao amin'ny Salamo manao hoe, Jehovah Tomponay ô, endrey ny voninahitry ny anaranao amin'ny tany rehetra. Nataonao eny amin'ny lanitra ny voninahitrao. Raha jereko ny lanitrao izay asan'ny ratsan-tananao sy ny volana aman-kintana izay noforoninao, inona moa ny olona no hahatsiarovanao azy, ary ny zanak'olombelona no hamangianao azy? Jehovah ô, midera Anao ny asanao rehetra, ary ny olonao masina misaotra Anao. Raha toa ka natao nitovy tantana sy fisaka tanteraka avokoa ity tanintsika ity dia ho namizana ny maso sy nahatofoka ny saina mihitsy izany. Fa noravan'Andriamanitra tendrombohitra sy havoana ary koa lohasaha maro ny tany, ary na ny granita izay miramirana na ny tendrombohitra sola ary na ny tendrombohitra izay anirian'ny ala izay tsetsiky ny ahi-maitso na ireny lohasaha izay feno zavamaniry izay milemodemboka mahafinaritra ireo aza dia manome endrika kanto ny tanintsika izany. Hita hatraiza hatraiza ny fahatsaran'Andriamanitra. Hita hatraiza hatraiza ihany koa ny fahendreny ary koa ny heriny. Tsy mba mahatsiaro manirery na oviana na oviana aho eo am-pandinihana ny hafatry ny zavaboary feno fanajana ary talanjona ny tena mahita ny hantsana lalina sy ny eny an-tampon'ny tendrombohitra izay rakotra oram-panala ireny. Tokony hataontsika sekoly izay ahafahantsika mianatra momba ny toetran'Andriamanitra, ny eo amin'ny zavaboariny ireny tendrombohitra sy havoana ary ny ireny lohasaha ireny. Na ireo voatanisa ireo na ny hazo na ny voninkazo hatramin'ny ravinkazo sy ny ahitra tsirairay dia tokony hampianatra antsika ny amin'ny fahaizan'Andriamanitra. Tokony hampianatra antsika ihany koa ny amin'ny fitiavany sy ny heriny izay tsy hita fetra. Tsy hahatsiaro ho manirery velively izay mandinika ny zavaboary ary mankamamy amin'ireo ora mangina amin'ny fisaintsainana izy ireo. Tsapany mantsy fa voataona izay hanaiky an'Andriamanitra amin'ny fomba hety indrindra izy ireo eo am-pipia eo anatin'ny fibanjinana ny herin'Andriamanitra eo amin'ireo voary izay noforonina. Dia tahaka an'ireo voary izay noforonin'Andriamanitra ireo ihany koa. Isika tsirairay avy dia manana ny hankantony, indrindra fa nataon'ilay Mpahary mitovy amin'ny endriny tokoa, izay feno fitiavana ary feno hatsaram-panahy ho antsika tsirairay avy. Dia iriko aminao ity sabata ity, ny sabata hahatsiarovana izany fitiavana izany, manoloana ny zavatra rehetra omeny antsika, manodidina ny hankantony rehetra, ahitantsika fa lehibe tokoa ny Andriamanitsika. Amena. Ianay tsara ny aizin'ny-danitra o, mbola misaotra Anao izahay noho ny amin'izany fitiavanao izany, misaotra Anao ihany koa fa dia hitanay taratra eny amin'ny manodidina anay eny ny hakantonao. Rehefa mahita ny hatsaran'ny voninkazo, ny hatsaran'ny tontolo iainana rehetra izahay, na dia efa simba amin'ny fahotana izy ireny dia mahita ny hakantony tokoa izahay, dia mahatsiaro ny fitiavanao sy ny halehibiazanao. Efa mijery ny kintana, nefa mijery ny hangezan'ireny zava-manan'aina sy ny hankantony rehetra, dia mahita ihany koa fa hainao tokoa ny zava-drehetra. Dia tahaka izany ihany koa ampitomboy ny finoanay, ka tsy hanana ahiahy izahay na amin'ny olana rehetra, satria hainao ny zava-drehetra, dia hainao ihany koa ny manamboatra ny momba anay rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amen.